Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Finday cadeau! Finday cadeau amin'ny fialan-tsasatra! Araraoty ny fihenam-bidy amin'ny finday Telma Wikif Max, iFeel Prime, S Prime, FM Prime sy Legend Max sady mahazo bonus data isam-bolana mandritry ny enim-bolana hialanao voly sy hizaranao ny soa amin'ireo akaiky anao. Aza tara an! Tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao! Hitan'lah rehefa le mba miaraka ohatr'izao zany tsika le tsisy atao le ohatr'izao le tsika mitsam samy tsy mahay mitendry gitara a! De tsy mba ininona fa aleo angamba ny saina no ampiasaina, ndao mba manao an'ireny le akamatatra ireny. Za aloha tsy tia asa saina zany mihitsy zoko le anao. Aleo lesy mba mampiasapiasa saina fa raha vao matory ange raha matory koa ny saina e! Azonao? Dia aleo tsy ampatoriana ny saina fa ampihetsehana. Sady ianao ange tsika zao manomboka hevero fa miakatra ny ankizy e! Na ny fitenin'ny ankizy ara ry razoky zao fa miova. Jereo na any amin'ny EPP na CEG na any amin'ny libre na any amin'ny collège de France na any amin'ny tsy haiko na sekoly vazaha. Jereo fotsiny, zaza kely ohatr'izao dia efa afaka mividy ny zavatra rehetra rehetra tsika ry papa. Zanaka gasy petaka be gardien ry nge papa ô tsika rehetra rehetra ka efa lasa miova mihitsy hatramin'ny fiteny anie zao na teny malagasy ara bararata bararata azonao ka eo zao no nametrahako fanontaniana aminao mba mampiasa saina ianao azafady aminao aloha aa iny tsy maninona fa le rivotra io e rivotra le am'le doro tanety sy le ohatrany io e fa fanontaniana apetrako aminao Ahoana ny firolevana R? Telma, Telma zany inona misy an'i Telma? Rappelle moi. Ah, hay ve zany ny tian'lah te. De zao ary, ahoana ary ny fiorolevana R amin'ny mofo dipaina? Zay le tsy manaiky gisitra. Eny tiako aloha raha mampiasa saina ohatr'izay. Ianao tsy manaiky gisitra mihitsy ianao. Mofo dipaina, efa teneninao zany le izy hoe mofo dipaina, amin'ny teny frantsay nge ny mofo du pain e! Aiza no misy mi-rouler? Efa tsy hain'lah le izy milaza Ah, efa tsy haiko zany. Hay. Aiza koa ny habedy an'izany? Du prin, prin. Du prin an'lah zany lesy no aiza koa lah naheno hoe du prin. Ka tsy possible fa zany tsisy an'izany e! Ka tsisy an'zany fa mofo dipaina le izy de mi-rouler era. Rehefa tsy hain'lah le izy de tsory hoe tsy haiko. Tsy haiko. Zay. Fa inona ary? Boulangerie. Inona? Boulangerie. Papa. Andeha tsika any amin'ny boulangerie. Zay ny rouleur rehefa hividy mofo. Maizina be izany Marco a! Boum! Mangina be izany Marco a! Boum! Misy resaka ataoko aminao monsieur le commissaire a! Lao baty hein! Resaka ho inona moa zay e? Fa nga tena hoe tsisy mozika mihitsy ba iny? Zany hoe. Boum! Vaovao! Balika Boom! Fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro, misy jiro entanana, efa miaraka amin'ny radio sy MP3 ary afaka mamahana finday. Manomboka amin'ny 600 ariary monja isan'andro mandra-pahaveninao ny vidiny manontolo. Baliaka! Mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, torak'e, natolotr'i Nirimage.